taranja fototra atletisma totosa nanomboka nitantarana nanomboka ny zoma teo ka ny farana androany tetsy amikenjana larby ny fedina ny tompondakan'i Madagasikara ho an'ny sokajy rehetra amin'izay taranja fototra atletisma izay nahatratratra any amin'ny efajato latsaka kely tany ny mpandray anjara avy amina ligiparitra 20 fitinina aminao anatin'ny ity fanadidina ity kosa ny akon'izay azakazaka tetsy alarby izay. Atleta miisa 420 avy amin'ny ligiparitra 20 miampy seksiona telo vatovavy fitovinany Fort Dauphin ary Antsui nitonga niatrika ny fedina ny tompondakan'i Madagasikara izay nanomboka ny zoma teo ka ny farana itolakandro io tetsy amin'ny ikianjana larby. Azo lazaina fa dia navitrika ny fandraisana anjara n'ireo atleta avy any amin'ny faritra isongadina nefa ny aveto Analamanga amin'ny fahazona medaly volamena tamin'ity fifaninanana ity saika ary zareo hatrany no nandromboka ny laharana voalohany. Toy izao ary ny vokatra ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny lalao famaranana teo amin'ny 100 metatra misy fefy ho an'ny sokajy zazavavy. Narana voalohany tamin'izany Rasoa zanany Solanza avy ao amin'ny tafy 12 sekondra sy 7 ny larana faharoa isy antia Félicité avy any amin'ny GST ny Atsimondrevana 12 sekondra sy 5 ary larana fahatelo dia i Marzaza Élysée avy any amin'ny STTA Andiana 12 sekondra sy 7. Milaza ny heviny ny fahitany iny lalao famaranana iny i Rasoa zanany Solanza. Tena enjagentana le famaranana teo amin'ny 100 metatra misy fefy satria nitaintaina be mihitsiny satria tamin'ny herinandro tamin'ny championnat jeune nanao épreuve combiné dia somary ratsiratsy le fomba fisaotiko teo amin'ilay izy dia tamin'ity championnat toute catégorie dia amin'izay dia efa somary natahotra kely fa ambony moral dia tratra izy. Le teo amin'ny lelanelana somary misy ihany zany hoe maivana taminao ve zany le mpifaninana teo amin'ny famaranana? Reo aloha tsy maivandreo fa efa somary mafimafy satria manana ny entraînement en course zareo fa satsy tsy nanamaivamaivana mihitsy. Mitohy no anao amin'ny taranja fototra atletisme? Ho anahy vonona mbola anao satria isy ino misy ty jeu de style amin'ny taona ho avy dia anao tsaratsara kokoa noho iny tsara be moa zany fa tsy hoe tsaratsara. Teto kosa indray teo amin'ny famaranana 100 metatra misy fefy ho an'ny lehilahy kosa indray dia larana voalohany i Zelas Victor avy ao amin'ny Kosfa 12 sekondra sy 7 ny larana faharoa i Tsarazara Josephson avy ao amin'ny STTA Andiana 12 sekondra sy 7 ny ary larana fahatelo Raherina Malala Yvon avy any amin'ny Asosiva Boen 12 sekondra sy 7 maneho ny heviny ihany koa i Zelas Victor tamin'ny fandreseny tamin'ity lalao famaranana ity. Fontsana préparation nefa misy anaty vola. Inona ny tena hitanao hoe tombony ho anao zany tamin'ny lalao famaranana io an'ny 100 metatra misy fefy? Amin'ny resaka engagement zany zay moa kosa fa very voalohany fa mahazo médaille d'or. Voalohany fa mahazo médaille d'or zany moramora ho azy zany azahoana le engagement. Manaona ny fahitanao an'le mpifaninana taminao tamin'ity famaranana ity? Matanjaka aloha le mpifaninana. Mafy roso fa préparation koa misy dia tsisy atahora. Toy izao kosa ireo vokatra hafa tonga eto am-pelantany nandritra ity fedina ny tompondakan'i Madagasikara ity. Teo amin'ny 100 metatra zazavavy dia Rakotonary Zoa avy ao amin'ny tafy 12 sekondra no voasitra tompondakan'i Madagasikara medaly volafotsy kosa Ravoary Somaria avy ao amin'ny tafy 12 sekondra sy 7 ary larana fahatelo Randrenandraina Kosfa 12 sekondra sy 7. Teo amin'ny 100 metatra fasokajy lehilahy zay ihany dia ahita Datomi avy ao amin'ny Kosfa no larana voalohany 10 sekondra sy 7 zareo Kosfa avokoa nandrobaka ny larana telo voalohany teo amin'ny 100 metatra lehilahy fa nampisotiaray ny larana faharoa 10 sekondra sy 7 ny ary larana fahatelo Randreatina Steny avy ao amin'ny Kosfa ihany 10 sekondra sy 7. Teo amin'ny 100 metatra tsotra zazavavy dia Razana Malala Olga avy ao amin'ny tafy no tompondakan'i Madagasikara 20 sekondra sy 7 larana faharoa Fanjaliana avy ao amin'ny Kosfa 50 teo any Atsimondrevana 20 sekondra sy 7. Raherina Evikolona no larana fahatelo avy ao amin'ny 3FB
7:20 sekondra. Efajato metatra ho an'ny lehilahy kosa indray dia Razanandra Fomba Damien avy eo amin'ny Kospenina no tompondakan'i Madagasikara 7:20 sekondra sy 4 Rabiarso Torso no avy eo amin'ny Tafony larina faharoa 7:20 sekondra sy 4 ny ary fahatelo Inomenjanahary Olivier avy amin'ny Ajamma 8:20 sekondra sy 7. Teo amin'ny 700 metatra zazavavy kosa indray dia lasan'ny fanjaliana avy amin'ny Kosrom Sekandeo ny larana voalohany 2 minitra sy 8:20 sekondra sy 7 ny ary larana faharoa i Rarmondinina Sidonia avy amin'ny Kalaka avy any Loatra Mangoro 2 minitra sy 20 sekondra ary raha fahatelo dia Rasoanierana Tafiarso avy any Boeny 2 minitra sy 20 sekondra. Teo 700 metatra ho an'ny lehilahy kosa indray dia Randrena Tenaina Soazara avy ao amin'ny Kosfa 2 minitra sy 4:20 sekondra. Andrianay Vomalaza avy ao amin'ny Kosfa ihany koa ny larina faharoa 2 minitra sy 4:20 sekondra sy 7 ny arina fahatelo Rakoto Arsan François avy ao amin'ny Kospenina 2 minitra sy 5:20 sekondra. Fa teo amin'ny azakazaka mifampitohy 100 metatra inivatra mifampitohy dia zareo avy ao amin'ny Tafy no nandrobaka ny medaly volamena 7:20 sekondra sy 7 ny tamin'ny alalan'ny Emilie Marie Rose Iso ary Olga ary larina faharoa kosa Ifanjaliana Saintia Estela Florency avy any Atsimondrevana 10 sekondra sy 1 ny ary fahatelo Angela Fideline avy amin'ny Zikela Mikaela avy amin'ny Askity 20 sekondra. Teo amin'ny 100 metatra inivatra mifampitohy ho an'ny lehilahy kosa dia ny Kosfa kosa indray teto ny tompondakan'i Madagasikara tamin'ny alalan'ny Tommy Blanche Teny ary Safidy 20 sekondra sy 7 larina faharoa Tsaralaza Olivier Jafeta Olivier faharoa avy eo amin'ny Atsimondrefana 13 sekondra sy 8 ary larina fahatelo dia Emiliano Simon Thierry ary Ulrich avy amin'ny Askitiny Atsinanana no voaositra ho tompondakan'i Madagasikara 13 sekondra sy 2